Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy folo aogositra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 11 aogositra 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny hamafin'ny rivotra sy ny alon-drano nefa iangaviana hatrany ny mpampiasa ranomasina sy ny eny amorontsiraka mba hitandrina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'i Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, Anorana Mahalana any atsimon'i Sambava, Andrahona vitsy kosa any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'onja be noho izany ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana matevina mihamalefaka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora izany. An'onja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo any atsimon'i Farafangana ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray ny takariva any atsimon'i Farafangana. Haavon'ny onja 1,4 hatramin'ny 2 metatra ary mety hahatratra 2,6 metatra manakaiky an'i Taolagnaro ny takariva. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena. Anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina na hery indraindray, ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,6 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Agaboa. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'onjabe na hery ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,7 metatra. Tanjona Kabo hatrany amin'ny tanjon'ny vilanandro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na an'onja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 2 metatra ary mety hahatratra 2,5 metatra manakaiky an'i Morombe. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho tony na adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona vitsy. Hiovaova ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nahadim-panonja ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia latsaky ny iray metatra.